Hanamarika ny fahadimy taona nijoroany kosa ny seminera Tsiambaratelon'Amparahatoka izay voka-pikarohan'ny Docteur Andry Raharison. Araka izany dia hisy ny seminera maimaimpoana izay hotanterahina ny sabotsy ho avy izao. Ny fahadimy taona ny seminera Tsiambaratelon'ny Amparahatoka, Les secrets du subconscient, dia fifaliana ho anay Docteur Andry Raharison sy ny ekipa miaraka aminay ny mampahafantatra ny vahoakan'Antananarivo fa amin'ny fomba makotrokotroka no anombohana an'izany fankalazana izany dia hisy ny seminaire goavam-be maimaimpoana amin'ny asabotsy faharoan'ny volana febroary ho avy izao ao Antsahamanitra manomboka amin'ny valo ora sasany maraina mifarana amin'ny roa ora sy sasany tolakandro izany. Ny karatra fanasana amin'io seminera gratuit io dia azo alaina dieny izao sahady ao amin'ny Super Music Analakely. Mba ho fandaminana dia nasiantsika karazana fomba fiasa tahaka izao hoe ny olona anankiray dia mahazo invitation anankiray maimaimpoana no azony alaina ao amin'ny Super Music Analakely mba hialana amin'ilay hoe misy olona maka dimy maka folo dia ho lany alohan'ny fotoana ny invitation dia hisy olon-kafa indray tsy ho tafiditra na hisy hanao risoriso ihany koa ny invitation. Antsoina ireo rehetra efa nanatrika ny tsiambaratelon'ny Amparahatoka nandritra an'izay dimy taona izay satria version 2013 Io hitranga amin'ny asabotsy ho avy izao io. Izany hoe le version taloha ireny izany dia nohatsaraina, nohavaozina, mitohy ihany koa moa ny fikarohana izany.